Andrianarison Jean Claude. Jacques. Jacques. Olivier. Jacques Olivier. Aiza mipetraka? Ibon. Inona no asanao? Mpamboly. Mpamboly. Inona zao zany mpiarakandro? Dia inona ty toerana mpiarakandro sa? Eh, mpiarakandro. Mpiarakandro? Mpiarakandro amin'ny Ragamara. Mpiarakandro amin'ny Mara. Mpiarakandro amin'ny député Mara. Zay fanontaniako mazy hoe tety sy mpiarakandro izy io. Mpiarakandro ny député Mara anao? Anao le zanaka zokiny? Zanako zokiny. Zanaka David? Zanaka David. Zay. Fitegna zay dia ohatry ny question. Ino ny nahavoarohirohy anao? Nahavoarohirohy anakay nampigadra anakay zany dia iaho zany nirahin'ny député Mara nangalaky kahie. Atao mafimafy. Tsika aza miteny. Nangalaky kahie zany ny nirainy hoe Mara zany aho hoe alako hoe kahie zay fa hanahamaly boky sika hoy. Ndao dia nalako amin'izay kahie amin'izay amin'ny délégué Rager. Délégué? Tamin'ny délégué. Da ny avy amin'ny délégué amin'izay hoe iaho Radely hangalaky kahie Mara zay fa hamaly boky. Ndao hoe Radely ka iaho hoe an-tragnoko atoy ka alao amin'ny secrétaire ko zay igny hoe fa tany téléphone amin'ny secrétaire ko satria zany secrétaire io zany amin'ny bureau amin'igny. Dia niakatry igny amizay no nangalaky ny boky igny amizay raiky ao amizay. Dia niazoko amizay boky igny amizay da hamadika kahie zany zay zany nangalako azy. Hamadika kahie. Ka ny fiataonareo matetiky manahaka an'izay, indray mandeha anao nirahiny va tamin'ny toy avao nirahiny? Isaky mandeha zany nirahiny avao dia vita zany valy bokinay dia terinay. Isan-tao isan-tao zao matetiky manahaka an'izay? Dia terinay koa va kahie délégué sy nan'ny chef fokontany. Eh, isan-tao isan-tao zany fa fataonareo mandeha mangalaka amin'ny délégué, mangalaka amin'ny fokontany dia Apody ampody raha vita ny vody kahie raha soratsy igny da soniavin'ny chef fokontany da soniavin'ny. Tamin'ny tao lasa manahaka an'izay avao. Ka tsy nivoarohirohy ianao tamin'izay? Ah, tsy nisy an'izany bakabaka fa tamin'ny tao ty zany vao nanaovany. Ino no hadisoanao io volaninao? Tsisy hadisoako lafa he iaho nangalaky ny kahie igny avao zany mampigadra ahy nanao. Monsieur Président, ino ny fanontaniana napetraky ny le juge aminao a, dia ino namalianao anazy? Manahaky fanontaniana zao zany nataon'ny monsieur le juge agnamiko. Hoe? Hoe ino hoe gn'antony nagnatony nangalanao ny kahie io tamin'ny délégué, gn'antony nangalanao ny kahie io hoy. Dia gn'antony nangalako ny kahie io hay aho hamaky boky. Isataosatao hay aho monsieur le juge manao an'io avao ny isataosatao. Dia vita ho ao ny valy bokinay dia terinay amin'ny délégué ao gn'anjarany dia terinay amin'ny chef fokontany koa ao gn'anjaran'ny chef fokontany koa. Délégué tsy nivolagna aminao hoe tsy azo atao raha zay? Délégué tsy nivolagna amiko hoe tsy azo atao raha zay. Ndao. Fa toy hoy lala-miaina anao. Raha délégué zany niteny hoe tsy agnamiko eto hoy fa amin'ny bureau roy. Dia secrétaire igny tany téléphone secrétaire koa hoy ka tany avy igny hoy ny alao hoy fa téléphone secrétaire koa. Ka délégué miditra an-gadra any koa? Délégué tsy gadra, zay zany tena mampalahelo. Ary secrétaire ny gadra? Secrétaire ny gadra i Fily ty aza. Fa ny délégué d'arrondissement nakanao raha io ka namela anazy zany tsy nanome baiko tsy nigadra. Tsy nigadra. Fa ny le secrétaire namoaky ny cahier io baka amin'ny bureau zany io no nigadra. Ya, endraso moa. Amafisiko eto ihany zany ho anareo mpanao gazety a, fa dia mbola tsy nisy ny main levée ny immunité parlementaire an'i Mara Niarisy izay tompon'andraikitra voalohany satria tompon'ny omby izy. Fa ilay zanaka tsy nanao tsinontsinona indray koa satria normalement i Mara Niarisy main levée izay vao nahatonga izao zavatra izao. Dikan'izay izany a, ny tiako homarihina eto izany a, ambara ho fanta-poko fanta-pirenena fa fandikan-dalàna izany. Ka anao tsy nahazo alalana hoe ameo kahie io fa nanao tao avao iray? Baiko ny azo. Baiko baka amin'ia? Tamin'ny délégué. Iza anaran'ny délégué? Iza anaran'ny délégué io? Délégué Rajerison Martina. Baiko verbal sa misy taratasy sa téléphone? Eh, resaka téléphone zany nagnomezako azy satria Jaco nandeha tagnamiko teo. Dia ino no ataon'ny délégué par téléphone? Dia ameo ny Jaco koa kahie io, kahie ny député Mara fa hamadika kahie i amin'ny volana octobre toy. Fa sao dia mba i avao ro raha fa tsy nanome baiko anao délégué? Tsy atoko. Ny anaran'ny délégué? Délégué Rajerison Martina. Délégué Rajerison Martina. Rajerison Martina. Tokony antsoina le délégué. Tsy eto izy io. Ah, tsy hitako eto. Ino gadra ny ahitany azy koa? Sao gadra. Ay. Le délégué ilaintsika malakilaky. Asio famindra. Ny nanao akory ny fahitanao ilay cahier amin'ny maha délégué ampiasan'ny secrétaire anao? Marobe ve ny raha tagnatin'ny vita akao sy misy lafo? Io zany kahie io lafa nalany nagnome baiko i de nalako baka agnaty armoire ao, natolosiko an'i Andriamatoa Jaco. Tsy nisava kahie aho. Fanontaniana. Fanontaniana Ismaël. Araka ny fahafantaranao sy mahazatra anareo, eo amin'ny fanaon'ny mpiompy aty ve izany ny maka kahie any amin'ny délégué rehefa hanamadika kahie? Isan-tao. Isan-tao manao ohatr'izay aby ny ankamaroan'ny mpiompy aty. Izay no fanao aty izany ny ankamaroany dia maka kahie amin'ny délégué. Dia alaina amin'ny chef fokontany. Alaina amin'ny chef fokontany dia mpanoratra ny tompon'omby avy ao na raha tsy mahay manoratra izy dia maka olo mahay manoratry dia manoratra ny kahie dia vita vadika aby ireo boky ireo dia omena ny an'ny délégué averina ampody, ampody any amin'ny délégué ny an'ny délégué, ampody ny an'ny chef fokontany dia ny an'ny tompony avy ao no tazomina. Fanaon'ny olona aty izany izay, mpiompy aty mpanao an'izay ny ankamaroany. Misaotra anao. Tsisy nampandre anareo hoe tsy azo atao le raha zay? Tsy azo atao hoe ny délégué tsy azo kity, tsisy niteny an'zay? Zay fanao Fanao zany hatramin'izay. Angamba tamin'ny 2013. 2 taona zany. 2 taona. Ok, voaray. Misaotra betsaka. Voaray. Le délégué ilainay, izy adjoint district, délégué ilainay. Délégué central sa tandrano sa Le tena Le agnara ty, agnara omeny io. Anao anazy anao. Rajerison Martina. Iaka mba ilainay zao no androany. Androany io boy. Ilay Ty crédit ty. Tsy problème zany. Ndao a. Ny tanako zany miary chatre Ampasibe. Aiza? Miary chatre Ampasibe. Miary? Miary chatre Ampasibe ny tanako. Miary centre? Eh. Ampasibe. Ampasibe. Ampasibe? Miary centre Ampasibe. Commune ny ray io? Commune Ankazoabo. Ankazoabo. Ino zany no Fanao ombinao zany mipetraky egny amin'ny fianakavian'ny Mara. Eh. Ao moko mipetraky egny fa satria zany ao ambonimbony maro voalohany ia tanàgna amiko ao nangalarin'olo igny amizay olo nangalasy aby io laha tinanay amin'ny fisarana tiky tinafiny hahitanay tinifitifisiny maty olo telo lahy senga sy hiatriky tribonaly lafa avy tribonaly farany nandesiko nampidesiko reo amindreo fa ny vatany toboky eto gn'aomby nampidesy fa satria gn'aomby tsy haiko velively fa tsy misy akakany eto. Laha ny avy amizay araka parasio nagnegny mamaliky boky aho amin'io amy taravao ahilitsy amy boky iny amizao igny zany nandesandrozy ny aomby koa hoe ambinao toy izy tsy misy tapony carte no délégué ka aho sarako azy fa ny vatako tsy mahasaky magnato amin'ny carte-nay agny fa misy olo ta hamono ahy gnagny olo tinako vatako mipetraky amizao miamby ny carte-nay igny vao vita d'accord raha toy. Ka hoy fa hay tsy mahay zay fa olo vahiny, mampiana anao hagnagny aloha anjomba quartier nareo zay fa asa hatratsy azay fa zoma androany ny fiavian'olo baka ambanivohitsy. Nandesiko kahenao, nandesiko bakagny amizao ry kahie koa araky la may Zagnahary avy eto koa rabe quartier manday rahavavy siliky la nataontaoko amizay kahie la nanao tapo koa délégué vita amizay araky. Farany amizao moa raha hegny fa amy zandary koa raha toa fa tsy hainay. Zay zany nahazoana anao. Fa vita tampon? Fa vita tampon délégué no quartier. Dia ino amizay gn'adisoanao fahafantaranao azy? Lafa zay ny tsara ny hoe raha toy tsy vita tampon quartier nao no délégué nao, iaho mamaliky boky iny amizao zany, igny lositra tsy misy tampon raha he ka iaho mitsara he toy eo tsy ahavitany toy quartier ko roy tsy isako magnato aze fa i magnano ove toy vo ampaneviko azy. Fa laha iaho magnano vonoin'olo mikinia io satria misy olo mamono. Ka izao anie, ny lalàna dia mamehy fa manomboka premier septembre jusque volana décembre afaka manao mamadika heny olo. Ino moa ny olana amin'izay? Tsy hitako anie izay olana amin'izay. Tsy tapitry ny fotoana. Tsy tapitry ny fotoana. Firy ao 41 ve rehefa niditra fourrière atoy nisy olo niantoka azy, nisy aomby niantoka an'olo? Aomby io eto la tsy nampanondro hoe tsy misy miatrika, tsy misy miatrika eo hay tokony aomby agnosofan'olo azy. Nefa hay tomagny hoe mba ampelimo ka ela fa aomby io tsy aomby maloto fa kahenay. Ka mba apetrifo aminay ze omby miatrika, tsy misy miatrika eo hay tokony aomby la raiky. Fa angadragna anao amin'io? Tsy angadragna aho amin'io hoe iaho tsy. Fe tsy ampanantsoy? Tsy nasoy eo. Tsy magnatriky zany ianao olo reo mizara an'omby io? Tsy magnatriky aho. Tsy magnatrika aina raiky. Ka rehefa ny nisambory amin'izay ianao nandesy amin'ny tribonaly natao hoe. Ino gn'antony hoe heloky nampigadranao? Satria nagnino? Oh, lafa io eo zany tantaraiko sahala rehaky aminao zao hoe iaho moa olo hanao kety azy fa lafa nao nandesy parasy bakagny hoy ao ny hadisoanao fa tsy misy gaga eo. Zay avao no ataonao. Ino izy izy? Ino izy izy ny fanontanian'i Zizy aminao? Ny fagnatonian'i Zizy anakahy? Ny fagnatoniany anakahy zany laha ny azy ao aho ny momba amin'ny fandraisan'ny ihano fandraisan'ny para-chinois sy nagnatoniany fa passeport-nao revako toy hoy akory tsy ny avy amin'ny raha passeport-nao dia aminao dako ny revako toy. Ka iaho sarako azy magnaradia. Eo avao, afahanao avao nareo fa.